afaka ivavaka isika rehetra. Dia misaotra anao indray zay ry tompo no ty fotoana aminay izay nomena ho anay indray amin'izao fotoana natokana indray ianona ny teninao izao. Dia andre ny teninao indray tokoa ry izay anio, ko dia mamindrafo aminay ny fahotana izay vitanay, ary ampianaro indray izahay anio mba hay ihaino ny teninao, ary indrindra ahay izara izany amin'ny namanay. Amin'ny anaranao Jesosy nanaovana zavavaka izany. Amen. Ry iseko lalady malala ho aminareo rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Ny ten'Andriamanitra voalahatra ho toriana amin'izao alahady fahavalo alohan'ny Pasika izao dia arak'izay voasoratra amin'ny filazantsarany Lioka. Lioka toko fahavalo andininy fahaefatra ka hatramin'ny andininy fahadimy ambin'ny folo. Lioka toko fahavalo andininy fahaefatra ka hatramin'ny andininy fahadimy ambin'ny folo. Tozao no favakan'ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nisy vahoaka betsaka niangona ka nanantona azy ny olona avy tany amin'ny isan-tanàna. Dia nanao fanoharana hoe izy nivoaka ny mpamafy amafy ny voa, ary namafy izy. Ny sasany dia voafafy tena moron-dalana ka voahitsakitsaka, ary dia lany ny vora manidina. Ary ny sasany dia voafafy tena ambony vatolampy, ary raha vao naniry izy dia nalazo satria tsy nisy mandomando. Ary ny sasany dia voafafy teny amin'ny tsilo, ary ny tsilo niara-naniry taminy dia nangeja azy. Ary ny sasany dia voafafy teny amin'ny tany tsara, dia naniry ka namoa zato eny. Ary rehefa nilaza izany izy dia niantso hoe izay manatsofina hoenty miaino, aoka izy iaino. Ary ny mpianana notany azy ny amin'izay hevitra izany fanoharana izany. Dia hoy izy, ianareo no navela alala ny zava-miafina ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra, fa amin'ny olo-kafa dia fanoharana no atao, mba hijery izy fa tsy ahita, ary are fa tsy ahafantatra. Izao ny hevitra ny fanoharana: ny voa dia ny tenin'Andriamanitra. Ireo teny amoron-dalana dia izay mandre, nefa avy ny devoly ka manaisitra ny teny ao am-pony. Fandrao ino izy ka hovonjena. Ireo teny ambony vatolampy dia izay mandre sady mandray ny teny amin'ny hafaliany, nefa tsy manampaka ireo fa mino vetivety ihany. Ko amin'izay andro isy ho mifakam-panahy dia miemotra izy. Ireo teny amin'ny tsilo dia izay mandre, fa nono mandeha dia voageja amin'ny fianianina sy ny arena ary fafinaretan'izao fiainana izao, ka dia tsy mahavanim-boa. Fa re teny amin'ny tany tsara kosa dia izay mandre ny teny amin'ny fo sady marina no tsara, dia mitana azy ka mamoa amin'ny faharetana. Amen. Mavondra isika kilasy bien indray amin'ny isika lalady ao, fa lesona atsika ao ary lesona voalohany ao tsara mihitsy izany. Ny voa dia nina hozy izy? Ny tenin'Andriamanitra. Rehefa misy ny tenin'Andriamanitra toriana zany, izay le teny afafin'Andriamanitra. Dia misy karazany ny fianonan'ny tenin'Andriamanitra. Aoka atsika tsy eritreretra hoe rehefa fiangonana tsara tare, feno olona be, dia tena mihaino ny tenin'Andriamanitra daholo ny ao tandremo. Mety mihaino tokoa zany, fa mety misy ny tsy mihaino. Ary aoka koa tsika tsy eritreretra hoe rehefa fiangonana ratsy, tafo-bozaka, zara misy ipetrahana, dia hoe tsy misy tenin'Andriamanitra voatory ao, mitandremo. Fa tsy miankina amin'ny endrika ny fiangonana ny fandrenesan'ny olona ao amin'ny fiangonana io ny tenin'Andriamanitra. Misy karazan'ny efatra ny tany izay voalaza tao anatin'ity fanoharana ity. Ao ny eny an-dalana. Tany eny an-dalana zany fa tika tsara mafy be, dia sarotra be mihitsy ny aniren'ny voa ao raha ohatra misy voafafy ao, sady voahitsakitsaka raha teo satria lalana izany. Avy dia tonga dia tsy maniry. Misy indray voafafy teny ambony vatolampy, izany hoe misy tany ihany ao, saingy rehefa maniry dia tsy misy amandona. Tsy ampy zany le amandona eo amin'le feno vato eo, dia
tsy afaka mamoa, tsy afaka maniry be moa zany fa tsy hoe tsy afaka mamoa fotsiny dia malazo izy rehefa azony an'andro. Ny fahatelo kosa ndeha eny amin'ny tsilo, hoe mamoa ihany izy fa rehefa lehibe dia voageja ny tsilo dia tsy afaka mamoa, maniry ihany zany izy mihoatra n'le tamin'ny vatalampy teo fa tsy afaka mivelatra tsara. Ary ny fahaefatra fara moa dia atsika tsara any amin'ny tany tsara mamoa ary afzatoeny akory azy. Ny olona miainy ny ten'Andriamanitra dia oharina amin'ireo tany efatra ireo. Le any an-dalana dia raha oharina amintsika sikolalady madinika sikolalady izany dia izao, le tonga ao am-piangonana fa tsy miaina, mitabataba, miresaka amin'ny namana fotsiny ny atao, tsy mba mihaino izay tenen'ny mpampianatra sikolalady, tsy mba mihaino izay tenen'ny mpitory-teny. Reny le any an-dalana. Le any ambony vatalampy indray dia izao, tahaka antsika sikolalady izay tonga ao am-piangonana ihany dia mihaino tsara, saingy izao rehefa mivoaka ny varavaram-piangonana dia manino? Adino. Antaniny dada sy neny hatrany inona le tory-teny teo? Tsy hay akoriny. Antaniny dada sy neny hatrany inona nampianarana tany amin'ny sikolalady? Adino. Ny fahatelo indray le tany amin'ny tsilo dia tahaka antsika mpianatra sikolalahady izay mihaino ny tenin'Andriamanitra. Antanina any an-trano hoe ahoana tsara le izy teo? Hay tsara, tena tsy adino. Saingy izao rehefa tonga ny zavatra mafimafy ny tranga dia tsy hita hoe nandray ny tenin'Andriamanitra marina isika. Ohatra, mba tonga hoe misy ny fitsangatsanganan'ny sikolalady, krismasy ny sikolalady amin'ny fileovana, dia tsy mandeha isika fotsy isika ihany na mpandeha fa zay tsy mba mandeha an'izany. Tonga misy ny confinement dia tsy mba malala mivavaka isika ao an-trano fa dia milalao fotsiny ny ataontsika. Ary farany dia ny teny izay voafafy tany amin'ny tany tsara. Dia tsy ina moa zany fa isika sikolalady izay mihaino tsara ny teny dia hita hoe misy vokany eo amin'ny fiainantsika. Ary ny tena zava-dehibe dia izao, mizara amin'ireo namantsika isika. Le mizara amin'ny namana tsy voatery hoe mitantara an'ilay tory-tena, fa na mihira izay ataontsika ao am-piangonana, na fihetsika izay ataontsika any am-pianarana dia mampiseho hoe tena tany tsara isika, mandray ny teny ary mizara izany. Izara ny tena tsara indrindra le fara mazava ho azy. Doara manomboka androany isika hihaino tenin'Andriamanitra tsara mandrakariva ary ho asehontsika fa tena misy vokany eo amin'ny fiainantsika ny fianoana ny tenin'Andriamanitra. Ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo, mba fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana sy fiombonana amin'ny fanahy masina ho antsika rehetra ny hatramin'izao ka mandrakizay. Amen. Ivavaka isika. Dia misaotra anao indray izany izahay ry Tompo noho izany tantara nomena ho anay izany. Ampianaro izahay manomboka androany tsy andendefa tany fotsiny any am-piangonana fa tena ihany ny mpampianatra sikolalady, ihany ny mpitory-teny, ihany ny pastora ary ampiseho izay teny rehetra voarainay amin'ny fiainanay fa tena nahazo ny teninao izahay. Voninahitra narinao ny zavavaka izany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ny ZFLM ao anatin'ny fankalazana ny 20 taona dia manolotra anao famatsimbola tetikasa 20 janoary ka hatramin'ny 2 aprily alefaso ny tetikasanao raha sampana fikambanana fondrona mpandray misy 5 ka hatramin'ny 10 ka manana tetikasa andraisa anjara. Tetikasa fiarina mahakasika ny ara-tsosialy mikendry fivoarana ary manaja ny tontolo iainana.
tsara raha tetikasa efa natomboka na misy oentinao amin'izany teti-bola mazava hita ny dingana atao. alefasoary ny mombamomba ny tetikasa sy ny mpandray anjara ao amin'ny luterana.malagasy@gmail.com. Ny 4 Mey famaranana amin'izay teafalay amin'ny 10 taona ny tetikasa voafidy no hotolorana ny famatsiam-bola ho fanampiana. Isy fanaraha-maso ny fivoaran'ny tetikasa eny ifotony. Lazaiko aminareo marina tokoa araka izay efa nataonareo tamin'ny anankiray amin'ireto rahalahako kely indrindra ireto no nataonareo tamiko. Mattio 5:20 tapany P. Unis dans la prière. Nous te remercions, Seigneur, pour ce merveilleux moment que tu nous as donné afin que nous écoutions ta parole. Fais que ça ne soit pas pour nous une habitude d'écouter ta parole, mais fais que nous appliquons ta parole dans notre vie, que nous ne l'écoutions pas seulement, mais que nous montrons à nos proches que nous avons ta parole. Pardonne-nous les péchés que nous avons commis, et que ton Saint-Esprit nous guide afin que nous recevons ta parole aujourd'hui. En ton nom, Seigneur, nous faisons cette prière. Amen. La parole de Dieu qui nous sera donnée en ce 8e dimanche avant Pâques est écrite dans l'évangile de Luc. Luc chapitre 8, verset 4 au verset 15. Luc chapitre 8, verset 4 au verset 15. Voilà ce qui est écrit au nom de Jésus-Christ. De chaque ville, des gens venaient à Jésus. Comme une grande foule s'assemblait, il dit cette parabole. Un homme sortit pour semer du grain. Tandis qu'il répandait la sémence dans son champ, une partie des grains tomba le long du chemin. On marcha dessus et les oiseaux les mangèrent. Une autre partie tomba sur un sol pierreux. Dès que les plantes poussèrent, elles se desséchèrent parce qu'elles manquaient d'humidité. Une autre partie tomba parmi les plantes épineuses qui poussèrent en même temps que les bonnes plantes et les étouffèrent. Mais une autre partie tomba dans la bonne terre, les plantes poussèrent et produisirent des épis. Chacun portait 100 grains. Et Jésus ajouta, « Écoutez bien si vous avez des oreilles pour entendre. » Les disciples de Jésus lui demandèrent ce que signifiait cette parabole. Il leur répondit, « Vous avez reçu, vous, la connaissance des secrets du royaume de Dieu. Mais aux autres gens, ils ont présenté sous forme de parabole afin que ils puissent regarder, mais sans voir, ils puissent entendre, mais sans comprendre. Voici ce que signifie cette parabole. La sémence, c'est la parole de Dieu. Certains hommes sont semblables au bord du chemin où tombe le grain. Ils entendent, mais le diable arrive et arrache la parole de leur cœur pour les empêcher de croire et d'être sauvés. D'autres ressemblent à un sol pierreux. Ils entendent la parole et la reçoivent avec joie, mais ils ne la laissent pas s'enraciner. Ils ne croient qu'un instant et ils abandonnent la foi au moment où ils suivent l'épreuve. La sémence qui tombe parmi les plantes épineuses représente ceux qui entendent, mais ils se laissent étouffer en chemin par les soucis, la richesse et les plaisirs de la vie. Ils ne donnent pas de fruits. La sémence qui tombe dans la bonne terre représente ceux qui écoutent la parole et la gardent dans un cœur bon et bien disposé, qui demeure fidèle et porte ainsi des fruits. Amen. Cette parabole est encore une de nos leçons, vous dans la classe bien, à l'école du dimanche.
La parole de Dieu ici est comparée à du grain semé. Quand la foule est venue vers Jésus pour l'écouter, Jésus a fait cette parole. Pourquoi? Il est nécessaire que vous sachiez que ce n'est pas parce que on est dans une grande église où il y a beaucoup de fidèles que la parole de Dieu est écoutée par tout le monde. Et ce n'est pas parce que nous sommes dans une église assez pauvre avec un toit de paille ou peu de chaises que la parole de Dieu est mal reçue. Les gens qui écoutent la parole de Dieu sont de différentes catégories, d'après cette parabole. Tout d'abord, que signifie la parabole? Quand un sémeur est parti semer du grain, il y avait 4 types de terre. Tout d'abord, le long du chemin. Vous savez très bien que la terre au long du chemin est dure. Donc, il est difficile pour le grain d'y pousser. D'ailleurs, puisque c'est un chemin, les personnes vont les piétiner et le grain ne poussera pas. Deuxième terre, dans un sol pierreux, c'est-à-dire qu'il y a de pierre. Le grain pourrait y pousser parce qu'il y a un peu de terre, mais il n'a pas assez d'humidité. Vous savez très bien que les plantes ont besoin d'humidité pour pousser. Alors, lorsque le soleil ou la chaleur vient sur ces plantes-là, comme ils n'ont pas assez d'humidité, ils vont faner. Troisième type de sol, le sol plein d'épines. Le grain pourrait pousser, un peu plus grand, mais il ne pourrait pas donner du fruit. Pourquoi? Parce que les épines l'étouffent et l'empêchent de bien se développer. La quatrième terre, c'est la bonne terre, et le grain pousse, il donne des grains. Qu'est-ce que cela signifie? On compare alors les récepteurs de la parole de Dieu à ces 4 terres-là. Les hommes sont semblables. Tout d'abord, il y a les hommes qui sont comparés à la terre au bord du chemin. C'est comme si nous, membres de l'école du dimanche, on recevait la parole, et on ne l'écoute pas plutôt. C'est comme nous qui sommes à l'église et qui n'arrêtons pas de faire du bruit, qui n'arrêtons pas de discuter avec nos camarades. Résultat, on ne reçoit pas la parole de Dieu. Deuxième type de terre, le sol pierreux. On reçoit. Nous, membres de l'école du dimanche, on reçoit la parole, mais à la maison, lorsque nos parents nous demandent c'était quoi la prédication, c'était quoi la parole de Dieu qu'on vous a dit à l'église, on oublie, on ne trouve rien à dire. Ou encore si on nous demande qu'est-ce que votre enseignant de l'école du dimanche vous a enseigné, et on ne s'en souvient pas. Le troisième type de terre, c'est la terre pleine d'épines. C'est comme nous, membres de l'école du dimanche, qui écoutons la parole à l'église, on s'en souvient à la maison si on nous le demande, mais lorsque vient le jour des gros problèmes, ou par exemple de plusieurs moments où on doit mettre en pratique cette parole-là, on ne peut pas voir que nous avions cette parole-là. Par exemple, il y a les Noëls de l'école du dimanche, dans le district, par exemple. Il y a par exemple plusieurs activités, et dans ces activités-là, on ne participe même pas, on ne vient même pas. Donc, il n'y a même pas, on ne voit même pas le fruit de la parole de Dieu qui est en nous. Ou encore, quand le confinement arrive, on n'a même pas le réflexe de prier à la maison, mais on passe notre temps à jouer quand on n'a pas le droit d'aller à l'église. La quatrième terre, ce sont les enfants, ce sont les membres de l'école du dimanche qui écoutent bien la parole, qui s'en souviennent, et lorsqu'il y a des activités, que ce soit dans l'église ou dans la section de l'école du dimanche, ils participent
ardemment et on voit bien que ce sont des personnes qui ont la parole de Dieu en eux. Quelle est la meilleure? Quel type de terre? Le dernier, évidemment. Il faut que nous écoutions la parole et que nous la mettions en pratique à chaque fois, que ce soit à l'église ou à l'école du dimanche. Que la grâce du Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu notre Père et la communion avec le Saint-Esprit soient avec vous. Amen. Unissons-nous dans la prière. Nous te remercions, Seigneur, pour cette parole que tu nous as donnée. Aide-nous à toujours conserver ta parole. Et surtout, aide-nous à donner ta parole à nos proches, à montrer que nous avons ta parole en toi et à montrer que nous mettons en pratique la parole que tu nous donnes. Pardonne-nous les péchés que nous avons commis. En ton nom, Seigneur, nous faisons cette prière. Amen. Sasatra sikatili ya safatra